izao. Ny miresaka sy mandini-tena eo amason'Andriamanitra. Izany izao raha milaza an'izany ny tenako ohatran'izany manomboka teny eto voalohany raha milaza hoe ka raha izaho izay ny hanana ny andraikitra na fiandraiketana ilay fiangonana izy ahitan'ny olona hita ety amiko ve izany asan'ny fanahy izany? Fa raha izaho ilay mitarika an'ilay fiangonana izy atao hoe tsy manana ny fanahin'Andriamanitra, ahoana moa raha lasa rahavavy no hanereko ny fiangonana hoe fanahy masina, fanahy masina, fanahy masina nefa ianao miteny an'ilay izy ary tsy manana mihitsy. Manahirana. Misy an'ireny le zanaka le zafy kely zay nitazaina tao aminay ireny tonga ny lehibe nandala any amin'ny tokantrano ny sasany nanambady katolika ny sasany sady tsy katolika no tsy protestant tsy advantista ny sasany dia izaho dia mametraka fanontaniana amin'ny tenako sady mibaradaka eo amason'Andriamanitra Jesosy malala ô tsy tsy nomena tsy nateraka tsy niteraka fanahy aho fa vatana nofo aman-drano nateraka. Sao dia mba zavatra ny tsy fahampian'ny fitezana sy ny tsy dia ohatran'ny hoe tsy nahavita adidy teo anatrehanao aho. Sao dia ny vokatry ny tsy fitezana nataoko no nakiboriako azy nakato sy nakeroa. Ianao no mahalala e, volako aminao Jesosy. Dia manao miresaka amin'Andriamanitra ny mikasika an'izany rahalahy sy anabavy. Baradaka. Sao dia izaho no tsy nahavita adidy teo anatrehanao, Andriamanitra, ka nahatonga an'ireny nanao an'ireny, nahatonga ahy sasantsara amin'izao. Hanao fijoroana vavolombelona anankiray aminareo aho ange izao. Dia hoe inona no hataoko, Andriamanitra? Asa tapa-bolana be izay sa rotokom-bolana no tonga avy any Ambohirotsy izay sy ilay ankizivavy nentin-dramatoa teo iny. Ka le taomobile nandananay nanomboka teo amle andriaka zany akaty ampasampito ny eritreretinareo amzany hoe am 10 maray zay mianaka anao anaty taomobile pile ny am telo vao gadona aty ampasampito zay mafy zany amin'ny haratsian'ny lalana moa le taomobile rahateo ry mameno olona zany ny taomobile mamba anao na dia efa hita fa feno zao fa mbola misy misakana dia mbola entina ihany io. Amin'ny 3 zay tonga ao Ampasampito. Zay zany efa sorena amle tomabile sady efa ny lalana efa misy anle lalana exquise moa hoe ratsy ny lalana, izy mijanonjanona ohatran'izany. Dia zay mianaka tonga eo amle toerana eo amin'ny arrêt eo aminay eo. Iny le zafikeliko anakiray zanak'i Stella i Antonio, olona telo lahy no misakelika azy avy any ananona any, maty zany efa bandy be sahala amizao. Zay sy zaza mivoaka avao anaty taobily fa inona ndray ary ty Andriamanitra inona ndray ty ka miasa ao amin'ny Macotex Madagascar confection textile io Macotex io rehefa developena. Zafikeliko anakiray zafikeliko voalohany amle Stella io. Efa bongo be eo bandy ohatran'izany ny maso ary olona tena takan'ireny le mamy toaka le hoe sakelena le tsy mahazaka tena le sakelena ireny. Hijanona zay. Fa ahoana ity fa naninona? Tapaka hono ny fanjaitra dia tato ao anaty mason'izy io. Soa fa le Andriamanitra. Fa raha ianao trotraky ny lalana vao naleha tany ve zany no vantanina ao indray? Tsy mba zavatra niresahan'olona fa hitanao zao ny bambandry mafy be, olona telo no misakambina azy ohatran'izao, dia angamba koa dia teo dia nalemy ny valapesaka teo. Fa io hoe eo i Andriamanitra, fa maninona ianao ty? Dia izy efa tsy miteny fa le olona misakelika azy no hoe accident de travail io rangaha, accident de travail ahoana hoa? Ka le zaitra ataony tsy mba zaitra tsotra hoy fa izy ihany no mpiasa mahay an'izay eo am-piasana, izany hoe mandingana kely ny mpanjaitra dia sintomina dia manina dia somary miketoketona mihitsy haingana izay le zaitra ataony hozy izy an, somary sintomina ohatran'izao ka voasintona mafy loatra angamba tapaka le mpanjaitra tonga dia ao anaty maty. Vao tapa-bolana teo ho ao izany, zay vita avy any Ambohoto miala ny taomabilina eo no mahare an'izany. Dia ny olona lasa nihoaka nijery azy tao ananona tao an-tranony tao satria io afototry ny arabe io ny tranony, za tsy nividy tao fa ny tonga dia zay nataoko tany an-dranona, nahatongavako tany an-dranona tao. Nivavaka tamin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy maninona io noho ny amin'ny anaran'i Jesosy fa ny nanamboatra ny masony tao an-kibon-dreniny ary hain'Andriamanitra ka ny hamerina an'io amin'ny laoniny hainao izany. Nivavaka tany an-drano. Ny olona zany gaga hoe ohatry ny hoe toa tsy niraharahian'ny rangahy koa iny dia tsy mba nakao an-trano. Fa raha hanao inona ao an-trano aho dia inona kay hoe dia haninona izy raha manana ao an-trano? Lasa nihazakazaka tany an-trano dia nalaiko le onja misy onjany zay efa fandoliako, tsy lava be fa izy carré tsara tarehy efa fanaovako fandoliana. Nalaiko le onjana nivavaka tao amin'Andriamanitra, nataoko vavaka tamin'Andriamanitra nataoko. Grave raha ny fahitako azy fa za aza nively vary tany ambanivohitra akoho kay dia nilatsaka tao fa ianao nga inona fa raharaha no namoaka akoho tao kanefa nenazy hoe tapaka ny fanjaitra dia nakao anaty manda. Nivavaka tamin'Andriamanitra, nivavaka tamin'Andriamanitra. Kidodo satria reto le vady aman-janako nandeha tany dia nony efa avy eo kidodo hiditra ao an-trano tsy nivoaika ny trano, tsy nivoaika. Jerena eo am-baravarankely tamin'iny ka io aho mandohalika eo amin'ilay onjana io, hay mivavaka ilay rangahy, tsy nandona intsony ny fandonana natao teo ary angamba nanenenana, tsy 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 nandona intsony. Ny mivavaka, hivavaka, natory amin'izay. Natory ilay nônô amin'io, izay ataony eo moa ny anarany fa very anarana zany hoe nônô ny ilazana ankizy azy, dia natory eo am-pandriana. Dia ataovy ny sakafo aho na za tsy nanontany an'ingahy reto vady aman-janaka hoe ahoana ny fahitanareo azy ao na fa za ary ianao dia tsy mba nandeha tany koa koa isaky nareo zao nandeha tany inona no vitanareo? Dia tsy namaly tsy nandeha tany vavaka no natao. Lany ny sakafo dia alohan'ny hatory navelako indray ry zareo hatory za indray mivavaka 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 kango nony efa henony hoe mivavaka ho an'i Nono aho reto koa izy niarina nivavaka nanatrika. Mivavaka teo, mivavaka teo. Maraina ny andro nandeha ho any hijery zay. Nga Nono ao hozy le any. Ah, fa ahoana hoa? Lasa any am-piasana. Ah, fa nga hoa hiasa sahady? Ah, ah, nanao taratasy eny amin'ny dokotera nanao accident de travail hozy taratasy fenoina zay. Dia hay ve hoa dia tsy tratrako tao intsony. Dia tao indray, tao indray. Dia nony indray tonga ny harivariva niverina amin'izay aho. Fa ahoana ry ty zany masoko io? Aa efa tsy naninona. Tsy naninona ahoana? Aa tsy na. Efa nojeren'ny dokotera ary fanafody fa tsy naninona. Tonga ny ampitsony iny. Fa nankaiza no anao le ty? Efa lasa niasa. Zao tsika miteny zao na dian-javatra ohatrin'iny ary tsy hitanao ao masony. Le bandy be niala dia efa miverina amin'ny laoniny lasa niasa amin'izao fotoana. Fa nga le ty toa ohatran'ny moramora izany vonin'ny mpanjaitra izany? Fa ahoana? Toa tsiro any zalahy dia afaka Aka nga azo atao lava be fa raha vao ataonao lava be dia mipetaka any amin'ny dossier anao rehefa mananona hoe any dia natao ahoana? Zava dia efa mahavita ny asa. Io tsy tonga efa dia mandeha. Izany ve Andriamanitra? Fa raha izany any kirapaka any dia midika inona le kirapaka? Za ka mahay manamboatra masoko, nihaza ny dokotera koa ny nanao azy. Inona no io? Dia gaga fa dia ohatry ny olona tsy nanin tsy naninona. Dia izao no nataoko. Mbola ity ry Nono a! Raha izao alah no mbola tsy mety ho entina hivavaka ihany dia vainga-tany ny fahalalako an'lah. Ianao koa ara-tany tany nanaovan'Andriamanitra anao ho iny hatrany. Raha izany tamin'ny toerana nisy anao dia tsy misy asa fitoriana na fitantarana mikasika an'Andriamanitra atao fa ny tanan'Andriamanitra namerina ny masonao amin'ny laoniny sy nanala izany fanjaitra tahaka izany. Tsy efa asa ataon'Andriamanitra ve izany aminao fahalalako an'izany? Inona? Tsy misy herinandro nitenenako amin'izay eny Andrazary izy no manao baolina. Dia ahoana no lazaiko amin'izany? Dia io no itenenako hoe. Tsy mba nomen'Andriamanitra nateraka fanahy fa vatan'Andriamanitra no nateraka. Mba manao dia andao re tsy hivavaka na dia hisaotra an'Andriamanitra tsy efa fahagagana ve io nataon'Andriamanitra tamin'ny sao hiandry zava-doza bebe kokoa amin'izany va sady nome vola ankizy manao 500 eh zavatra ray aloha ray ialany nono ny baolina eny Andrazara angamba raiso folo ny baolina miditra ndry izany zao dia inona no atao. Ry rahalahy sy anabavy, izao Andriamanitra izao dia Andriamanitra mahavariana, dia any izao an, 3 andro fotsiny Izy nijanona tao, miverina amin'ny laoniny, dia efa mandray ny asany izao fotoana izao. Izany fahagagana indray, fa raha izany izao amin'ny maha olona hoe tsy mananona ny nahita an'izany, tomobilin'ny orinasa no nanatitra azy tao, olona telo lahy no misakambina tamin'izao, ngamba vao mijery an'izany dia mivaraketraka amin'ny tomobil manana. Nefa dia isaorako Andriamanitra fa nomena azy tsy nandeha nijery tao akory aho. Lasa nihazakazaka ny izy nankao an-trano izay nankany an-tranonay. Vavaka no nasesiko nataoko variraraka ny vava. Iny 3 andro iny dia nao. Izao na hoe iny dian-javatra fotsifotsy eto amin'ny masoko tsy misy eto. Rahalahy sy anabavy, tsy izay no mahatonga ahy hoe ny fahatsapantsika ny hery sy le fahasoavan'Andriamanitra sy le soa ataontsika amin'Andriamanitra rahalahy sy anabavy no mahatonga antsika ho tia an'Andriamanitra hoe izany no nataon'ilay Andriamanitra tamintsika. Ary rehefa tsapanao hoe soa ataon'Andriamanitra io atao ahoana ny tsy hidera an'Andriamanitra amin'izany? Ka noho izany rahalahy sy anabavy, Ity asan'ny Fanahin'Andriamanitra ity dia zavatra tsy takatry ny saintsika ho pesipesetina io zavatra ataon'Andriamanitra io, fa anjaran'izay olona tsy lovon'ilay Fanahy Masina hampahafantatra hoe indre izany ilay asan'Andriamanitra rahalahy sy anabavy, indre izany ilay asan'Andriamanitra. Mbola tany an-dalana avy any Amboholoto izany aho dia efa gaga amin'ny. Za efa miaiky fa tsy mahay mitaingina moto, tsy misy azonao atao fa rehefa tsy handeha moto anao izany dia mandeha tongotra. Nefa lalana lavitra be dia lavitra be dia lavitra be, le moto aiza mila ho avy indray lafera kely vao tonga any amin'ny any, aiza moa no andehananao tongotra amin'izany? Dia hitan'ny masoko izao fa vokatry ny, tsy hoe le mpitondra moto fa vokatry ny le tsy fahaizako mihitsy, any anaty varavakana misakatra izay tsy moto no mipetraka. Telo izay, le rangahy mpitondra moto, dia za, dia misy ankizivavy anankiray teo nihetsika avy any, any anaty moto. Dia izy latsaka ao anaty moto dia miaraka amin'ny porofo ohatry ny akoho mikoky tao anaty zindrak'ilay kely ao anaty moto. Za niala teo ambony moto hoe hiaraka hampakatra an'ilay moto, eo aho vao nitsingidina. Fa izay latsaka ao anaty ihany dia ohatry ireny akoho mitohoka mitotoka atody ireny ao anatin'ilay bozaka maitso ao. Zay no tena. Jereo, tsy naninona ve ianao Pasitera? Ah, za tsy naninona aho, tsy naninona. Io anefa dia efa fantatro hoe tonga dia za nge nibaradaka tena mifona aminao aho fa raha nahay aho zao tsy nakao an-takatra ao tsika fa ny tsy fahaizako no nanao azy. Tsy haiko le mitaingina aminy. Mahagaga ny olona nijery, na, naratra ve? Ny olona tany amin'izao naratra ve? Inona ary? Zay ary ohatry ny nasiana alana bozaka maitso be no nananaovana teo. Tsy haiko ze naratra teo. Dia, dia rako anareo. Bozaka malemilemy ohatry ny fetin-dolo zany aza no natsahanay teo satria nitsambikina le moto dia any anaty varavakanina amin'ilay titin-dalana iny. Zay tsy nanino tsy nanino. Io, anah mantsy ny hadisoana satria tsy haiko ny mitaingina moto. Le sôfera rehefa manao hoe mihoatra zao, rehefa manao ohatran'izao hozy izy dia miaraka manaraka hozy anao. Le moto manao an'izao, za nefa manitsaka zany. Dia le moto ndray mitongilana mitorona makany, za ndray manitsaka makany. Rahalahy sy anabavy, ny fitantanan'Andriamanitra amin'izany na kiaka aza tsy nisy tamin'ny tenako, na kiaka izy, na hoe ohatran'ny rangotra bozaka aza tsy nisy tamin'ny tenako, fa le nampakatra an'le izy teo fotsiny ny raharaha be satria lalina le varavakanina hoe ahoana no nampakarana teo, kamo dia tafatafakatra tao izy. Izany rehetra rehetra izany rahalahy sy anabavy dia tena iderako an'Andriamanitra, tena iderako an'Andriamanitra mihitsy satria. Ze tsisy ny ka za tsy maintsy mitaingina moto, tsy vitako tongotra anie ary zany ny zava-misy any. Zao zao aho aorianan'io andro firavoravoana rahampitso io aho dia mangataka tolo-tanana amintsika tovolahy matanjaka no ilaina fa hiady fototra hanao trano fivavahana ry zareo ao. Namidin-dry zareo zany le tany nisy an'le trano fivavahantsika ilay atao hoe Maromandia. Namidin-dry zareo io dia nividianana tany ao amin'le Amboholoto. Dia hiady fototra ao, hangataka tanana avy tana toy ny tanana avy aty amintsika izy izao, aty fototra. Tsy voafetra izao asan'Andriamanitra izao rahalahy. Raha ianao mandinika amin'izany dia gaga hoe ndry izany Andriamanitra dia aty anaty bozaka manahatra aty amin'ny olona tsy ahoa tsy ahoana aty, aiza misy olona tondroin'Andriamanitra misy olona tena ianao ve dia hanam-po amin'izany hoe aty anaty bozaka aty dia misy olon'Andriamanitra ihany. Fa itsika aty mbola manao atra. Zany raha miditra am 9 any firy kilometre ny olona mivavaka ao zany am 9 latsaka efa présent eo am 9 latsaka efa présent eo ary ny atsika aty Antananarivo milaza marina fa angamba na ho ahemotra am 10 izy eo fidirana io mbola hisy ny tonga am 10 sasany ndray fa miteny aminao mbola hisy ny tonga am 10 sasany ndray fa izany mba sahirankirana kely moa ianao manokatra ny saina manokatra ny fampianarana dia misy manahirana kely fa raha nahazo indray mandeha eo izany fa vehivavy mananika eny efa zokiolona any amin'ny lalana roa sy sasany kilometatra fa mbola tsy amin'ny 9 fa tonga alohan'ny amin'ny 9 ao amin'ny trano fivavahana izany tonga aloha eo amin'ny trano fivavahana izany fa ny antsika aty Antananarivo dia eo andramana fa ho atao amin'ny 9 io amin'ny 9 sasany fa mbola hisy ihany ny tonga amin'ny 10 sasany eo. Fa tena gaga ianao, ny olona any zany tena mitady an'Andriamanitra e, tena mitady an'Andriamanitra, zany ny zava-dehibe. Za nijery azy niarahaba azy, ary tam firy ianao zany niala tany? Ah niala maraina aho fa ary ianao zany mbola matanjaka ihany? Ekenao ihany pasitera ny mampianatra hoe tsy za tsony ny velona fa Kristy velona ho anah, Kristy zany no mampatanjaka ahy fa tsy za ry pasitera, za ndray no menatra, ianao ndray no menatra anie, hay ny azy io zavatra voarainy io dia tena iaina tena. Fa gaga ianao rahalahy sy anabavy. Zany aiza ny antsika mbola misy zany tany libre hoe mivoaka kely misakafo na sahala amzany fa zany rehefa ilazana hoe tsy afivoaka fa vavaka fifadisianana fa tena tsisy miala eo hoa! Tsisy miala eo. Hariva vao mirava kanefa ny lalana mbola hodiny io sady lalana sarotra any anaty ala, valam-parihy, mandingana rano, mandeha inona. Tamin'ny 4 vao ihany eo mbola hody any amin'ny 2 kilomètre vahivavy anie ko. Lasa fianarana ho ahy ny fahitako an'izany. Tsika aty Antananarivo manao atsirambina. Noho izay izy nanontaniako, ka io ange izany Pasitera io aza gaga ianao amin'ilay hoe tonga ma. Io nge izany tsy any naraina fa omaly hariva maty masoandro dia efa tao anatin'ny foton'ny saina hoe sabata izao. Efa tsy hanao inona tsy hanao inona intsony rehefa dia hivavaka zany ao anatin'ny eritreritra ka aza gaga ianao inona no manakana ahy tsy ho tonga maraina fa ianao ianao indray hoa menatra ianao indray menatra ka mahavariana ity asan'Andriamanitra ity ka anjarantsika mianakavy anjarantsika mianakavy mandinika ny tenantsika satria atomotra ny andro farany. Atomotra ny hifaranan'izao tantaran'ny tany izao fa tsy hoe atomotra ny andro farany fa atomotra ny fifaranan'izao tantara izao. Ka mahatonga ny olona ho tia an'Andriamanitra le asan'le Fanahy Masina mihitsy aloha satria io Fanahy Masina io no mitondra fitiavana. Ary fanampin'izany ianao no mandinika an'ireo zavatra vaovao rehetra nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao dia tonga saina ianao hoe raha Izy Andriamanitra aza izany no nataon'ilay Andriamanitra taminao Atao ahoana kay ny fodian'Andriamanitra ny zavatra zanako zany? Atao ahoana? Mandinika an'izany. Anjarantsika rahalahy sy anabavy no amin'izao andro farany izao manko dia be dia be ny fandrik'i Satana, fandrik'i Satana amin'izao andro farany izao. Tahaky ny mpanao, tsika mianakavy ange izao dia tahaka ny mpanao baolina ao amin'ny terrain ao Mahamasina io e. Fa za aloha mbola tsy niditra nijery baolina, mbola tsy nandoa vola tamin'izay baolina hatramin'ny nahafoizako tany an-kibon'ny mamako. Na ariary aza mbola tsy nandoa vola. Ty antitra ato mbola tsy niditra tao aho hoe hijery baolina. Fa tsisy hafa an'io vao fijerena baolina ao Mahamasina io tsika mianakavy. Ary ny anjely izay mponina eny amin'ny planeta hafa eny amin'ny lanitra eny zao an, ngamba mijery antsika roa tonta eto. Andraso fa ho hazavaina ny roa tonta rehefa avy eo. Ngamba dia croiser les bras hoe ary mba ahoana ihany ary ny fitantan'ny fifaran'ny tantaran'ireo zavatra ireo. Izany angamba izao no ataony. Satria tsika mianakavy dia adin'ny mazava sy ny maizina anie io ady ifanaovana io, misy ekipan'ny devoly ary misy ekipan'i Jesosy. Ireo no mifanandrina ankehitriny, izany hoe tsy mitolona amin'ny nofo aman-dra fa miady amin'ny hery tsy hita maso tsika mianakavy, za vao babo fa tsy nareo vazaha. Miady amin'ny hery tsy hita maso. Dia ny any an-danitra izao tsy mba manao an'izao ady ataontsika izao satria tsy misy fahotana tsinona teniko. Tsy eto amin'ny tany no misy fahotana fa teny tsy misy fa ry zareo izao mijery ny adintsika dia hoe iza ihany ary no handresy an-dry zareo ireo, iza ihany, ahoana ihany ary ny définitif an-dry zareo ireo, izany izao no jerena io. Izany izao io ataontsika io fa miady amin'ny alalan'ny hery tsy hita maso izany isika mianakavy. Dia ny sabatra entintsika Ty no mba sabatritsika mianakavy. Ty no mba sabatritsika. Ary izany no mahatonga ny Baiboly milaza hoe, Aoka ny tenin'i Kristy, haninona? Hitoetra betsaka ao anatinareo, satria ilay fahavalo iadiavantsika tsy misy afa-tsy ity sabatritsika ity no entintsika mifanandrina amin'ilay fahavalo tsy hita maso. Ary izany no mahatonga antsika mamadibadika an'ity zavatra ity, satria io no mba sab-, tenin'Andriamanitra ny sabatry ny Fanahy. Ka io no mahatonga an'ilay teny hoe oka ny tenin'i Kristy hitoetra. Fa raha ny ady entin'ilay fahavalo, alefa rehefa tsy voany ianao, alefany any amin'ny zanaka lahy na ny zanaka vavinao, ataony maditra ny zanakao, dia vaky ny lohanao, dia vaky koa ny fonao, aza mbola manana zanaka maditra ihany. Sasany very ianao mandoa ny écolage, handoa ny écolage, tonga ny taratasin'ny mpampianatra nefa avy any io zanakao io efa tamin'ny trosa tsy nianatra taminy. Inona no lazainao amin'izany? Zava-misy izany. Ianao mangoraka mahita azy tsy mitafy hividianana pataloha, ny pataloha anaty saventy eo no ravinjena rehefa. Tsy indray ny zavatra tadiavinao fa patalohana tanora. Jerena anefa ilay patalohana tanora fa toa rovitra ety, rovitra ety, hatranga ny lohalika tanora hoy izany. Manahoana ny fo anao mandinika an'izany? Ianao mba mihevitry ny hanasoa azy? Izany no zavatra entin'ny ray aman-dreny. Ahoana ianao amin'izany? Raha eto po ao nefa ianao ka mikapoka azy toa tana-mahafaty fa higadra ianao eto an-tany, higadra koa any an-danitra mba raha mololo. Inona no hataonao amin'izany? Izany raha takanay ny hifamatorana amin'Andriamanitra, koa entina mifamatotra amin'Andriamanitra izy, mbola zaminy ihany ny zavatra hitanao, maika be ianao fa hihatakataka amin'Andriamanitra. Anjarantsika ry rahalahy sy anabavy, anjarantsika ry rahalahy sy anabavy. Nisy an'iny telefaoniko iny indray mandeha. Mahafinaritra hoa zao Andriamanitra zao fa raha hoe ianao amin'ny maha ianao anao angamba no nitondra an'izany. Efa tapaka lalan-drà madinidinika taty raha ianao no nitondra an'izany. Telefaonina mipetraka ao an-drano. Za tsy mahay n'inon'inona. Jerena ny message, jereo hoe ramatoa ty fa misy ato tsy hita velively eo amin'ny tany. Jerena olona miantso anao hanatitra vola. Vola inona zany lazain'ilay telephone? Hay nalainy an-tsokosoko ny telephone-nao nisamborany vola tany amin'ny telma, manjary misy 30 hono aty amin'ny 30. Ahoana? Za tsy mahay an'izany maka vola amin'ny telma zany koa, tsy haiko zany. Tsy mahay amin'izany mitsambotra vola izany. Jerena anefa ny telefaoninao fa mamerika anao hoe avereno ny zana-bola izay andramontsika. Lasa ianao makany amin'ny hoe kely masotra moa e! Hoe inona ny dikan'ity anona ity? Any nareo hono naka vola tamin'ny telma. Gaga ianao, hay izy no naka vola, nankalany vola tany ny telefaoninao ianao tsy mahalala. Dodosan'ilay telma ianao fa arahin'ny ato fa hariva any, mitady mitady ihany ary izany ateriko. Raha izany ianao no tsy manana an'i Jesosy, Tsy lalan-drà madinika ny tapaka amin'izany fa vaventiventy e! Fa raha ianao amin'ny maha ianao anao ve no ohatran'izany dia na nahita azy avy eo dia mahagaga ny asan'Andriamanitra, raha ianao taloha angamba izany dia nahita azy aho fa ahoana lesy ny tiana azy? Ahoana lesy ny telephone andeha anaovana anao fa taiza no nangalan'lah an'le le code-n'io letsy? Tsika niaraka indray mandeha tamin'ny eno anarany. Nga izy maka sarotra koa dia angalariny lahy ve reto le téléphone? Aza atao hitanay intsony amin'ny manaraka. Zany ny anah no ahalalako hoe tsara izao Andriamanitra izao. Tsy nisy tany maina mivelatra na tontolo mivokona tamin'izany fa ny tena indray ary no mbola azy fa ahoana. Raha mangataka za tiana ty hanome nareo zany nareo. Raha lasa zany rehetra zany ny fampitrotrotsika am-bavaka satria maninona mety tsy hangala-bola amin'ny telephone ny zanakareo fa mety hanao zavatra hafa eo ankoatran'izany fa angamba dia voatery hanao an'izany daholo fa raha lasa anabavy tsara le Andriamanitra raha lazainao azy tsara le Andriamanitra dia ito io le voatery voa mpanjaitra ny resahako anie zany Zanak'ity lahy io voan'ny mpanjaitra tany am-piasana io anie izany. Fa tsara ilay Andriamanitra. Tsara ilay Andriamanitra raha lazaina fa ka ho vavolombelon'ny efa nahita aloha dia mahafinaritra, tena mahafinaritra izao Andriamanitra izao. Hanao hira indray ange tsika fa matory ange raha ohatra hoe io laharan-kira faha-19 indray no atao an. Eh, tsy takatry ny saiko akory ny fitiavanao ry Tompo zay ninia ory aho hamonjy ahy zao. Zany indray.